tu akavano kondrima tu alera maro samponao politika izy izay anisan'ny tsy hitahita tao anatin'izay fotoana fohifohy vitsivitsy izay miarabanao ary tonga soa tanatin'ny vivahivanao saotra anao indrindra nanaiky ny vahiny misaotra anareo vivana na sary miarabanao ianandrianina ry anareo rehetra tao amin'ny vivah sy ny mpijery ny vivah manerana anotsy Fa intsika manaraka ihany koa atao kiliko ato Andriamatoa René Rasolofo izy ihany koa dia anisan'ny mpanao politika anisan'ny mandray anjara betsaka ao anatin'ny fanehokevitra anatin'ny raharaham-pirenena hifampiresaka amin'zareo isika ao anatin'izao miarabanao tompoko tonga soa anatin'ny viva événement manolotra fiarabana amin'ny teknisiana rehetra ato amin'ny télévision sy radio viva ary ho anareo ihany koa izay manaraka tsy tapaka ny vaovao ampitainy ity télévision ity Iresaka isika ireny izany vaovao na raha antsika teo manoloana ireny indrindra be dia be ny zavatra nandeha be tao anatin'izay fotoana vitsivitsy izay ny tena songadina izany resaka fitokonana ao anatin'izao raharaha izao indray ny any mpampianatra mpampianatra mpikarika ny akatso ny manerana nosy indray ihany koa ny any mpianatra izay mitaky ny iverenan'ny fampianarana eo ihany koa ny resaka jirama eo ihany koa ny amin'ny resaka hoe tsy tsy manaiky ny fanomezana ny orinasa ho tantanana orinasa tsy miankina zany anatin'ny jirama anatin'ny roapolo taona moa nalaza be tatoato la resaka hoe symbian power ivirenantsika aloha resaka teny akatso manahoana ny fahitanareo ny raharaham-pirenena amin'izao Andriamatoa Alaira Marsan io ngamba raha tadidinareo efa tenika izy io a tamin'ny fotoanandro mihitsy ihany tamin'ny nisy la fisamborana teny fasakosiny tamin'iny efa ny teny hoe ny toetra ny mpitandro filaminana ho aho amin'izao fotoana izao dia manao toetrana milisy izany milisy izany mantso dia tsara mba fantatsika milisy dia olona tsy maramila izy a tsinitsinina fa sivily ary matetika ampiasain'ny fitondrana any afrika moa na eny amin'ny arabo mampiasa an'ireny dia mena fitaovana izany hoe tsisy fiofanana hoe tsisy nininina tsisy fanaovana fanabeazana fitazana tena sy ny rehetra fa dia mena amin'ny fitaovana rehetra dia manao ny sitrapony ny trango izany teny côte d'ivoira ny trango izany teny amin'ireo firenena maro na amin'izao fotoana izao moa mitrango izany any iraka sy any syria dia ohatran'izay ny hitako fomba n'ilay fitandro filaminana izany misy fitaizantenany matoa amin'nyteny any izany mba lehibe nyvomira ny filaminana sy ny fiarovana fantatro matoa lany intelomie taona tao a tamin'ny cst fantatro izany ny aza ny tiako lazaina hoe mpianatra zao ny any tena nahavariana tamin'ny zavatra nytrangy iny lay mpianatra ny manontany mitaky hianatra dia ny olona zay vao nisy an'izany aho teto ambonin'ny tany hoe ny ankizy mitaky hianatra indray a nyera nyanjadinyny herisetra zavatra tsisy lôjika andavatra mihitsy izany fihetsika izany lazaiko anao fa zary ny tena nyteny tamin'ireny hoe aiza ianareo rehetra satria nisy any momba ny zon'olombelona ny joro fa dia ny sasany izay mivory lava any amin'ny masovoa amerikanina izay mahazo fanampiana izay tsy sasatry ny mandoka tena sy ny mandoka an'izao rehetra zao aiza ireny mpiaro ny zon'olombelona ireny satria zavatra tsy azo ekenina ny hoe zanatsika ireny ary reny ary ny tena hoe sady zay izy tsy mitaky inona fa hoe zay dia hianatra ka any la olana mpampianatra zao dia tena azoko mihitsy zao ny tsisy tonga teto a amin'ny toerana misy azy zao raha tsy nisy ny fampianarana ary raha tsy nisy ny mpampianatra asa sarotra mantso ny mampianatra ingras ao zao ny vazaha zany hoe ianao mijanonao amin'ny toerana ao foana nefa manomotra n'la tanora ianao ho lasa lavitra zany a indrindra fa hoe mpampianatra mpikaroko ilaitsika nge zany tena tsy hoe voazao reo olo ireo mitaky an'izay fa mba hapetrao amin'ny aja sy ny voninahiny tokony izy kosa reo mpanabe antsika ireo raha tsikany tsy mame dikany ary tsy manisy dikany ny mpanabe itsika ihany ny mamony ny tenatsika mahita fahita lavitra ny antsika ny velany hitanareo fikarakarain'ny firenena reo mpanabe azy ary indrindra koa ny fanabeazana na ny mpianatra eto amintsika tena faran'izay ambanin-javatra ireo zavatra hoe antona anakiroa ireo zay ny mampalehireo mitiverenena malagasy ty ary zay ny mahatonga amin'ny teny mihitsy hoe le izy a
mila fijerevana manokana tsy nareha zao teny tompona andraikitra ambony tamin'ireny fihetsika ireny aiza nangina nangina tanteraka mihitsy ohatrany hoe tsy mikasika anay zany kinona ny ma tompona andraikitra anao eto ny firenena raha tsy manana an'izay fihetsika zay raha tadidinao raha tany ivelany ireny efa nisy déclaratio ohatra any filoham-pirenena no miteny hoe tsy akaiko ireny fihetsika ireny iny zao nga sekretairam-panjakana momba ny gendarmeria miteny tsara ny teniny fa aiza ny sasan'ny faratapiny ny folony ny faratapiny foloarin-dahy andraika ny sy adidiny zany ka zay ny mahavariana mihitsy eto hoe tteny ohatra ny mandeha ho azy zany le ankizy ahoana moa tompoko taizeura courant hitako an'ila izy natao tandrifonifony fa ratsy nanana fotsara iny zaza iny ny tapaka teo hoe tonga dia mijanona ny foany dia ahoana no ataontsika menaka avy amin'izany sy vitavita ho azy salamy mandevona koa andriamatoa reny rasilofo manahoana ny fahitanao ndreny zavatra nisy teny akatso ireny a ny amerikanina mihitsy araka ny voalazany andriamatoa alera marsanteu no namoaka fanehokevitra voalohany momba niny fisamborana ny jean pierre teny akatso iny misaotra anao am'izay fantaniana zay ary misaotra ny ray aman-dreny alera marsan ihany koa manipika an'izay le hoe inona ny anjara toeran'ny fampianarana ny fanabeazana ny fiofanana eo amin'ny raharaha-pirenenampampianatra ary ianao moa to misehitry ny fiarovana nisy anao tao amin'ny filan-kevitra ambony teteza mita fa ny akosaindray voanitra atao dia hatramin'ny le vanim-potoana ny alana atao dia nisehitry ny fampianarana no tena nandraisana andraikitra feno ary dia mitovy aminany koa saika hatramin'ny farany zany a nandray ny andraikitra io zavatra roa ngamba no mba tiako singanina ny voalohany dia miantefa amin'ny fitondram-panjakana amin'ny ankapobeny ny faharoa dia mpitandro filaminana manokana na ny fitondram-panjakana ankapobeny aloha dia zao na misehitrinona na misehitrinona raha tiantsika androso ty madagasikara ty dia atao fady ny manao fampanantenana pokaty nisy fampatenana pokaty natao tamin'ireo mpampianatra mpikaroko areo ataoviny zao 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 hatramin'ny bakaloria farany teo fa io karakarainy io siny sisa siny sisa rehefa ve nefa tsisy toyny olona mpikaroko areo ary olona manam-pahaizana rehare amin'ny firenena dia zao ny anaovana azy arirarira nisy koa fampantanana pokaty hafa tamin'ny sehitry ny aty amin'ny epp taty nisy filazana vo nanomboka na ny ray fahefana ny filoha amin'izao fotoana zao zany dia niteny izy hoe manomboka zao a dia bojo zany hoe tsy misy fandoavana droit rehefa miditra any amin'ny epp amin'ny sekoly mpanjakana amin'ny akapobeny mihitsy ny teny anyany io ny ministra moa dia teo tsy haintso zay atao nanoana an'izay teny zay na ilaza ahoana ny ampandehanana an'le sekoly raha tsy misy mandrotsaka le droit satria misy mpampianatra frama ndraindray ary matratratra amin'ny enimpolo isanjato isan-tsekoly dia mpampianatra frama vola viaizy ah di isy caisse école aiza zany caisse école zany zao ary moa dia voalaza fa tena hoe foana kitapom-bola mpanjakana ary hatramin'izao mbola misalasala daholo ny epp rehetra hoe anoratra an'le anomboka an'le fandraisana anaran'ny mpianatra ave sa tsy andray mba tsy ho tonga ohatrany tamin'le teo hoe efa nangonina le vola de hoe avereno any ray fa tsy tokony isy any satria mivolo fa nyteny hoe tsy mandohany io ary tiako mariana matoa misy sekoly ary hitako le banderole napetraka ry akaikina nosobe aria misy sekoly tsy miakina masana metraka mihitsy hoe droit zéro ariary matoa ny sekoly tsy miakina zay nisy andany resako andraikitra manokana tamin'izay mbola atao amin'ny cst tao a fa de verenjavana daolo moa zany reny asa reny zao matora manao an'izany dia dikan'izay tena mandalo fotoantsarotra ny ray aman-dreny amin'izao fotoana zao noho ny fisaikaran'le vidim-piainina midangana loatra ny karama tsy mihetsika nefa le vidim-piainina midangana ny fitaovana entina mianatra zany tena tsy zakanytsena ary manahy ah hitombo avo firy eny ny isan'ny mpianatra tsy havita intsony anoho ny fianarana noho ny hoe tsy zakany ray aman-dreny ny sarany zay zany le oza hoe tsy azo atao ntsony manao fampantenana pokaty ny faharoa lehibe dia mitodika amin'ny mpitandro filaminana mampanahelo ary tokony anaitra antsika ny zavatra amiseho hatrany amin'ny fetim-pirenena 26 juin dia misy andiana maramila
ampanaovina kagoulina ohatrany reny any amin'ny filma reny hoe ninja. Io zany no manatanteraka ny fandriampahalemana, olona mizaro ny tava. Za de efa niteny zaho hoe aloha ahoana ty firenentsika ty, so ihany afa zay miralahy moa tsy anatin'ny sainy mihitsy zany ke hoe hiatrika télévision de anao sary ny tava de ny maso fotsiny mihita eto. Fa zay de tsy misitrika rehefa miteny satria fanavotam-pirenena no miaviana eto. Fa nizaniza mpiasam-panjakana ka matsapa hoe ao anatin'ny rariny sy ny fanajana lalàna ny anaovany asany tsy tokony hisitrika izy, fa tena tokony miseho hoe zao ny volazan'ny lalàna. Zary moa de te anontany amin'izao fotoana zao satria ny teny moa ny lehibe ny gendarmerie général Florence hoe ao anatin'ny zavatra ny anarany reny inona moa zany zavatra nampiarina reny ka dia ho za hoe so de efa mba tafahoatra loatra zany, satria amintsika miteny zao zany de tena lasa ohatrany hoe mitovy asa am'le endriky ny jiolahy le manao sarintava zany ny asan'le mpitandro filamina. Fa za milaza amintsika raha tena manao ny asantsika ara-dalàna atsika na rapitso ary nareo misotro ronono ka verina any fiarahamonina, mbola apetraky n'olona mitoeranareo ianareo mpitandro filamina, satria hoe io nanaja lalàna ary tena niaro antsika tokoa ankitony izy ny any faritra afana. Eo zany le siko teny hoe zay zavatra roa zay tsy mety ny manatanteraka asam-panjakana ami'ny sarintava. Anao hoana nefa rany firenentsika raha ohatra ka ny mpitandro filamina manao sarintava, ny dokotera manao sarintava, ny mpahandro ny sakafonao manao sarintava, ny mopera sy ny pastera manao sarintava. Izy ene sahinana le sakafo raha ohatra ka olona manao sarintava ny mahandro ny sakafonao, na dokotera manao sarintava mitsabanao milefanao. Tsaroko ny fanamarinana nataony Jean Pierre, tsy nanaiky aho izy nihinana le fanafody zay nomena tany raha tsy efa teo aloha ny mpisolo vava. Misy dikany be zany, misy dikany be zany, nefa mpianatra izy mahatsapa an'izany. Ny ahy zany de zay hoe atao fady ny manao fampanterana poakaty satria mamitak'olona atsika na de tiana ary ny seza sy ny fahefana, ary foano ile hoe mpitandro filaminana manao sarintava efa ataovaraky ny tokony ho izy ny fitandroana ny fandriampahalemana, ain'olona foana manajany. Zay indrindra no hitodiako amin'ny andriamatoa Alain Marsan ianao efa tao anatiny ihany. Ny fahitanao an'le ohatrany hoe ny zavatra tsy mitovy ny lazay ny tompony andraikitra ambony ao anatin'ny zay fitandroana ny filaminan'izay, ny jeneraly Florence Lacoutumanna ny laza hoe ara-dalàna ary tao anatin'ny fanarahana ny fenitra fisamboran'olona tokoa reny nahazo Jean Pierre reny, ny sekretera mpanjakana mididin'ny gendarmerie pirenena efa nilaza ary nanaiky ny antsoina hoe ny zavatra tsy nety nataony mpitandro ny filaminana. Manahoana ny fahitanao an'izay karazana hoe tsy fifankazahoana amin'ny fanehokevitra zay tokony hijanona amin'ilay hoe fiekena fahadisoana fotsiny ve? Hitanao a, misy fahazarany io zavatra nipoitra foana zao nolazaiko a, mampatsiaro an'ny repoblika faharoa zao zavatra mitranko zao satria tsy manaiky diso le tompony andraikitra, tsy mahafaty ary zay ny soroko ny sekretera mpanjakana iny tonga de nitsotra hoe misy tokoa ny tsy nety. Fa ny anankiray zany général Florence ndray a tsy fantatro raha mahazo tatitra diso izy a, na tsy nijery tele izy a, na nisy naleny, fa angamba tratra mpanao gazety de mitenendreny. Zay ny ale fiarovana fahatany ho ay zao a, tsy ahavita zavatra tsika eto Madagasikara eto raha to ka tsy maiky rehefa misy ny tokony fanetrehtena ny tsy mahafaty, ary indrindra fa hoe manana ny grady ma generaly ianao igny ianao, iny maolombe anao ary iny ny tokony hoe petraka zay ary ohatra ho an'ny rehetra. Inona moa mahatonga herisetra ataony mpitandro filaminana sy ny rehetra satria mahatsiaro tsy diso izy ao anatin'le fihetsiny. Ah, zay mpitandro filamina efa nitenenikoo nafisavana karatra teo oloha teo amin'ny alina teto Antananarivo a, de tena olona tsy manakaratra zany eny misy nandrianona na ninoninona ataonao rehefa tsy manakaratra izy anontaninao fanazavana tsisy any aminy, de na tazominao izy de hoe alefa mipositry ny polisy a, de ao izy tena pitsy maraina manamarina na miantso olona izy. Efa misy iny zao ny portable telefoniny miantso ny avana izy eto atikely ny karatra na zalamizany zany ny fatao eratany, tsisy ny tonga de mando ali na manana tsisy zany, tsy azo manao fihetsika ohatra zany. Tsy tany misy terroriste eto na misy inona,
zany misy nataony mpitandro filamina nemoreky manao an'izany mampalelo ao de zao lasa maloto a le akizy ao anaty moreky misy ny ao fantatro hoe ary misy ao tena tsy manana zany sainy zany fa ny sasany le manaiky be fahatany a na de hiborosy kiraro a de manao adalàna ka zay no mahatonga amin'ny teny hoe rehefa tompona andraikitra ianao de maiza mitanany olonao rehefa tsy hainao mitanan'le olonao de tokoa mieritreritra ianao hoe ahoana reny fanamarinana natao reny tena manoloana ary zay sorako nareo mpanao gazety indrindra tato ny vivahy tena namoky nareo ary tena tratra dolo ny lainga tsy mampiasa taizere iny le taizere fa tratra tokoa tsy manao izy iny le izy hita daoly zany hoe akehitriny zany ohatra ny diso epoka aho a ireo mpitondra antsika ireo ohatra mihevitra izy tamin'ny andro taloha radio madagasikara ihany ny anona fa televiziona moa fotsy sy mainty a de tokana de hoe aha zay avoaka antsika eo ihany izy a enina moa ny afaka ataonao telegrama avy any soratanao anyanyntatsika irany hoe ohatra zao mifandehany fa tsy hainy hoe fa misy ny internety misy ny facebook misy ny rehetrarehetra mandeha ho azy ny vaovao rehetra ary aingana de zay ny lazaiky hoe le izy a tena tokony misy tazy ny ambany ataon'ny tratran'ireo ny telo ampahefatra loha fitondranireo tokony manao stazy io fa ohatra ny tena tsy malala ny aditsy andraikiny zay ny olana aminy resaka momba ny fiteny saika anampikely an'izay fotsiny aho hoe mila mitandrina atsika ary mijery tsara ny fivoarana zavatra miseho anatin'la fiarahamonina misy kolotsaina na herisetra mihamahazo vahany eto ary zavatra io manomboka hatrany amin'ny fiarahamonina farany zay atao koa any amin'ny kartie any jareo fa manerana ny madagasikara de mahita atsika vo misy coincoin kely de fa hoe zay tsy azo anaovana maloto fa zay tratra dia vondina dimy arivo ariary miampy dararoko oe eto misy mihitsy manerana ny madagasikara io ary eto hatrany ary amin'ny fasankarana ary zany amin'ny stationnement ao a misy aty akaikyny station sent ary davamamba misy amin'y sosantsety manerana tany rivo feny nefa ty kapitaly voalohany aloha zany mba eritreretinareo misy olona ohatra ho any amin'ny stationnement zany le anao fasankarana matoa izy mamonjy an'io zo kikijokely io de satria porotra na mety zavatra ny hoaniny mampivala anazy porotra le tokony vaaolana zany nytadavy ny beny tanàna na ny sefokotany na ny fitorapatsakana amin'ny akapobeny ahoana ny atao ny ampitombona ny isan'irenyle hoe vese publika reny amin'izay le olona de entanina mihitsy misy kosa aloha marina misy kajon'olona hoe nafahitan'zao ary ary le vese a de mbola mahafinaritra azy any le rivody azo ary satria ohatra sanany hoe azy io hatrany ampitaranomasina misy hôtely hitako tsara anao publicité hoe toilette aha any vodivody azo any satria hoe velona any amin'le talohony zany de zay zany fa eto amintsika raha hitandro fahadiovana indrindra amin'izay aloha mianaka ny valana retina ho avy ny orana de tsara raha hoe jerena reny matoha ny olona mandeha amireny de satria mandididina hoe tsisy fivalana rano zay zany le ho zany hoe misy kolotsaina na herisetra mandeha ary de hogaga ave tsika anitrany anaty gazety zao de misy hoe atrany am-piangonana misy mifampidaroko amina baiboly nona hoe fanoloana pastera tsy ny fankazahoana zany hoe misy kolotsaina na herisetra me mahazo vana de koa hoe mety ateraky le fahantrana io satria isan'andro zany lefa tena lefa ohatrany hoe fiteny azy moa de hoe mahinino ohatrany hoe sorosorena de vo mikitrana ely natady fanapasandamba fotsiny any de fa mety mampiady olona rehefa tery le toerana de zay le lazaiko hoe misy kolotsaina me mahazo vana amin'ny herisetra ary mbola averina ny fitorapatsakana raha ny fitorapatsakana simpitandro filaminana mbola miampy koa hoe ke tolona ataon'ny mpianatra itakina ny fiverenany fampianarana de taritaritra ohatrany sanatriny vavaladiny rely satria manama izy azy izy mpianatra izy amin'ny oniversité maro dika anatyro taritaritra ohatra ny biby matsila zany ohatra ny alika iny tena mamofady iny indrindra mbola miampy an'le fanapa-kevitry ny fitsarana de hoe sazy miantony enim-bolana de ilaza ve tsika am'izao fotoana zao va hoe diso ny mpianatra mitako hoe ampianaro zahay na tsy tafiditra sekoly ary mbola atao zay fomba afahany miditra tsekoly ary fantatro fa tamin'ireo le fifaneraserana am'ireo ecole privé maro maro ny sekoly tsy miankina am'izao fotoana zao a mandray le mpianatra sahirana de manokana mihitsy hoe zay afaka mandray mpianatra sahirana asa hoe raha misy telopolo anaty klasy de mba dimy ambireo le sahirana tsy mandoha ecolage
zany hoe tena fanasoavana le fiarahamonina olo fatsapahana hoe mahay ty zaza ty, te hivoatra ty zaza ty, aleo izy toanana na de tsy zakandray mandrena ary de itsika ndray manao kolotsaina na dako. Sady hitanao mze raha sofrenetsy ary noho andresako tsy hanapaka anao azafady manapaka iny fa iny fanamelohana Jean Pierre iny de miteny hoe meloka izy. Ahoana moa tompoko ny meloka? Fa aiza ny fitsarana an'io ny mpitandro filaminana anao andreny? Aiza ny fitsarana an'izany? Zay a hitanao a maty any iny avelerany zaza iny fampisoratra any amin'ny kaze judiciairany iny so ihany fampisoro vava angaroliry zavatra tofo tonga de metra tonga de nanao apelina. Fa lazaiko anao fa manimbaka izy anie zany ny université zany tompoko a ao angambonga professeur malala tsara an'izany ny rahalahiko atsy fa fanabeazana mihitsy ny ankizy mpianatra mba alala hijoro amin'ny heviny ary ady amin'ny heviny zany ny université samy nandalo tany zay rehetra ka raha tezay anao ny ankizy iondrika na hitako fampifianarana ary hianatra kapohana tsisy dika ny université io. Iresaka an'izay ihany tsika ny zavatra misy mantsy tao anatin'ny fitsarana anazy anisan'ny ampangana anazy ihany koa ny hoe fikotrehana fanonganam-panjakana ka sao dia izay tokoa ny ianao efa tao anatin'ny fampianarana ny etsikeny katso matetika zay foana no adikan'ny olo azy ny hany hoe ireo mpianatra reo misy mpamatsy vola mpanao politika manakorontana mitarika an'ireo mpianatra reo tokony. Tena mialatsiny aho, tena mialatsiny aho. Ny resaka anao teo a namanandrianona hoe any Etats-Unis sy ny sisy tany Etats-Unis ne ka nisy mpianatra nisy maintoditra ray niaran'ny famoretana tsy nety avy amin'ny polisy ny filoha pirenena Etats-Unis mihitsy amerikana no nitsangana niteny hoe tsy mety eo teo no eo teo no eo ny antsika zany a mifanohitra amin'izay le mpianatra no salany atao fitaovana hoe manaova koa zay te hetsika eo fa ohatranyio ny anaovanay azy nefa hatramin'izao noho ny fivoarana efa lavo ny sekoly rehetra zany hoe nampampianatra ary tsy mahazo mikapoka mpianatra fa azo saziana ny fomba hafa izy fa tsy mikasy tanana hatramin'ny lalam-panorena ny misy an'izany mihitsy hoe fepetra tsy azo atao mihitsy ny mampiasa herisetra amin'ny olona dikan'izay reo mpitandro filaminana nanao an'io a olona mbola tsy meloka mbola tsy voatsara efa daroa loatra an'iny de dikan'izay nanao fahadisoana ny lalam-panorenana mihitsy no mitsakitsaha za zany dia mbola manentana ihany ny fiarahamonina tsy azo entina amina fanapa-kevitra bontolo ary na de nadika amin'ny teny malagasy ary le anarana hoe gendarmaria gendarmerie nanjara natao hoe gendarmaria de hitataratra amin'iny fa tsy de manakaiky loatra zany hoe fanany masiny mari zany le asa fa mifanohitra am'izay aza ka ny afatra apetraka y de ny hoe ary am'y maray amandrenitsy sy am'y mampanabe azy satria taony nandaniako ny androm-piainako tamin'ny fampianarana ary mbola manohitra am'izao araky zay azo atao de hoy zaho hoe aoka mba tsy verina ny zavatra toy iny fa tena vo miasa koa mbola miampy le hoe tsy azo atokisa ny fitorana iny satria tsy mamelona na miaro fa mamono ary ino moa izy le nysoritany ray amandreny Leramason teo hoe nisy ny laza tsy isy fampiasana fitaovana zaozaozao tao misaotra ny mpanao gazety de namoaka le sary hoe io le taser le fanaovana elektrochoc tena fanandrefony fotokoa misaotra an'andriamanitra ary mbola mirary soa ny Jean Pierre ety zay de mampita azy mihitsy aminy mijoroa ary misy zavatra ny ainanao a nandalovako mihitsy ny ray amandreniko tsy navita ny fampianarana narahako tany etuliara de za koa nanao sidoko hosidoko ianao manao sary mba fanamavita ny fianarana tena ohatra ny nataonao io miady mafy ny mpianatra am'izao fotoana zao ara-tsakafo ara-pivelomana zay vao mavita ny fianarana ary mahatongana ami'ny teny hoe quand un étudiant termine son cursus universitaire c'est déjà un ancien combattant ary firy amin'ireo olona mitondra na efa nitondra tsy ray aman-dreny be manandafy mihitsy ny teny hoe tsy marina za satria saika any amin'ny université no anisan'ny sehatra anomboany zany hoe tolona fiarahana fanehon-kevitra mba hafahana mijoro satria tsy misy firenena afaka hivoatra zany raha tsy misy olona masamijoro mitolona ary ianao ny teny amerikanina teo le hoe I have a dream
nofonofon'i Martin Luther King anie le hoe mba Amerika rapitso mainty sy ny fotsy mifankatia. Ny antsika ndray zay mitsangana eo defa ary efa nisy ny teny mihitsy hatramin'ny ny colonel miandraikitra ny amin'ny gendarmerie amin'ny analamanga moa de hoe zay mihetsika eo de mbola mafimafininy koa ny miandry azy zay ohatra aloha fa fampitahorana famoretana mihitsy tsy mety zany. Zao ary antsika zao de ataoko hoe ngamba hiditra am'izay tsika rahaveo mba tiako tsika iresaka kely momba n'le bady satria tena fanalambaraka zavatra miseho tamin'ny ka zay indrindra iresaka am'le ivadika jantsika atreo aloha zany resaka fampianarana fa hoe iresaka ny toedraraka bena aloha tsika isany mbola masarika ny mpiaino sy ny mpijery any koa am'izao fotoana zao ny resaka hoe fitokoana ny jirama ny resaka famatsiam-bola avy any ivelany manahoanany ny onivo ny jirama ihany koa anisan'ny manana olana be ary goavana anisan'ny mampikaikaika ny mpanjifa eo ihany koa ireo mpiasa tamin'ity androany ity moa zany nisy ny fitsarana ny akatra conseil d'arbitrage ny raharaha teboka valo tamin'ny teboka 50 takiny mpiasa no ny akatra teny saingy tsy nahembotra tamin'ny alakamisy indray zany. Manahoana ny fahitanareo any ity raharaha ny jirama ty ary amaly kely am'le teninao hoe mpanao politika ombadika nyezabe iny ny fantaninao iny a satria zao io foana ny voizina rehefa misy zavatra eto amin'ny firenena jirama iny de efa mitena misy mpanao politika koa ombadika zany hoe rehefa tsy hitan'le fitondrana ntsony ny atao de zao gaga ho afa mandeha mpianarany reo olo reo a fa tonga de hoe misy mpanao politika ombadika zao ny lazaiko tapitra zay resaka zay tompoko tena tiako tapitra zay tamin'ny repoblika faharoa no nanaovana netimbogna zay resaka zay efa mondialisation zao efa tapitra zany resaka zany tamin'ny fitondrana kommunista aniny misy hoe misy mpanao politika ambadika sitrany mantso zaziny le mpanao enjehna le mpanao politika ka zao fa tsisy tsony tapitra io efa c'est la loi de la communication de l'internet efa zavatra afy zao tsisy zany mpanao politika zany ombadika mandeha ny olona mijoro ary zao no tiako tenena ary amafisiko eto amafisinay mirahalahy mihitsy ny adidinay manao politika tompoko zany ny asa manao politika ny anarako zany ny anarany zany fantatra i zany de mijoro amina zavatra re fita kosa fa tsy mety manitsakitsaka ny zo ary indrindra fa mifanandrify amin'ny tariketra ny tena zay mijoroa ka raha mijoro raha miteny zay momba mpianatra raha miteny zay momba ny jirama de zao zo ny tanteraka no mijoro ahoana moa to mandà jirama efa miteny hoe mpiasan'ny jirama syndika hoe aza mena vahiny io averika eto ny teniko efa nytenenyity aho nananganana ny jirama tompoko ohatra ny edf any an-dafy io edf gdf any an-dafy nananganana anyireny ho an'ny tompontsom-bahoaka zany hoe d'utilité publique zany hoe na misy ny fiakarany vidim-piainana ny ato voatana amin'ny fitondrana foana ohatra matikambo mantso ny fitondrana tenatenika hoe matikambo ah zay ny nanampy tsy hoe anao no nanampy fa adidinao no mametra bola ao zay mahorina asam-panjakanana io ary io any tena tazomana mihitsy tsy akarany vidim-piainana mba tsy hatraika any amin'nyolona ny zavatra misy azo zao de zao mba anontanio ny delestage ny tranga rehetra teo firy ny olona ary nanaro ato aminay anao manjery ny hoe manana an'izany firy ny materiela maty firy miliard zao raha fananan'olo eto nangonona rehetra matina mpivarotra kely manana frigidera manana zavatra rehetra maty noho ny fiakarany reny tapoka ny herinaratra zao ny lazaiko tsisy manataon'io fitondrana io na ray mba amin'ny alatsiny na mandinika miambo izy anazy jirama fefeny ny fidirana satria ny fitondrana mandeha femoreky misakana satria mihevitra izy zany fa nazy jirama ka ahoany anao tsy mahay mialatsiny ahoany ianao tsy mahay mialatsiny mba mifona amin'ny olona fa hoe losy ty da tena zao nareo tokoa misy fitraika anareo tsy maintsy jerevanay inona ny fond de solidarité mba hamena andreo tena vomafy misy vomafy eny any fa miafy le vahoaka isan'ny tena hoe nandikan'olona amin'ny rery misy izamadika politika matso ho raisitsika ohatra zao le jirama ny ohatrany hoe fahitana an'le bomba vitatanana tao ambojatovy zay toerana fanaovanitrareo hetsika raha teo de anisan'ny hoe mbola ao anatin'ny fanadiadiana zao ny gendarmerie pirenena de ao anatin'izay aloha mbola tsy mahazo mihetsika satria sao de nytoerana rehetra zany ary efa namoahany tale jeneraly ny orinasany jirama noto mihitsy zay zavatra ray
piasa nefa mbola mijeriziry tokana ihany ka le amle ohatr'izay ve tsy ho adika hoe politika ihany ve le zavatra amin'nytako azy kely amba de mekonao rahalahako zao ny lazaiko anao fomba fanaony fitondrana foana io raha tadidinao tsara nisy bomba mipoka granaty mipoka tamin'ny finiana ny filoha tao mamasina tena fizao lehibe ny mbola tamin'izany tao amin'izay izy ty lehibe filaminana zaa izy ny natsonaika any tany fiadanana mitenako mitiny lazaina avy eo nono nefa afabaraka to efa midiky ny olona de hoe aha fiaraha-miasa fiaraha-miasa ve za raisinao pv pv fa tsy mba hoe fanontaniana hoe raha tonga tany an-tranoko ny izy ny teny hoe ah mila miana aminao natao amin'izay izy ty afy zay fa tena convocation nazo io koa le izy convokenany ny jirama ahoana zao a lazaiko anao bomba atao inona ary zao navariana araka ny tatitra re de zao raisin'la sécurité atanana ohatra zao n'la bomba ety misy bomba etreretinao bomba aveo raisinao tanana raha tena fantatra hoe bomba ary tena zay ny mahatonga amin'ny teny hoe montage za tena mialatsiny fa tena amin'nyteny hoe montage zeny ary zay foana fomba kommunista tokony mankany amin'ny korea varatra ny a zareo manao stage zao fitondranandreo any amin'ny kimilina tsonga tsy fatao la zanany kely any fatsy tapitra efa lavin'ny olona cuba zao fa malalaka ka zay ny lazaiko anao hoe verina mihitsy tsika tena verin-dalana za tsisy n'izany resaka zany mihitsy ary za aloha malahelo fa tena tiako apetraka mihitsy hoe aja sy voninahitra ny meko ny mpiasa ny jirama miaro ny voninahitry ny malagasy ary nizaniza tsika rehetra tokony miaraka daolo mijoro hoe miaro izy tsy andevozon'ny vahiny tsy alain'ny vahiny io satria tsy voavidinao propretanyrazana raha io no ampelatanany vahiny tena miteny zao any fanamby io zao nolasantsy ampelatanany vahiny ohatrinona moa ny alohatsika ka zay indrina ny antaniako hoe manoloana an'le meko any andriamatoa reny rasiloko nao fa ny fitenenana hoe le zavatra misy ao ny orinasa jirama hoe tsy omena manahoana kosa moa no hoe sao de kosa va olana ihany le hoe fanomezana n'le malaza be moa le sambian power inona ny fahitanareo anazy sao de filambany kosa ny an'ny mpiasany jirama manoloana an'izay zavatra zay zavatra roa ngamba no singanikoa am'izay mahakasika ny jirama zay ny ray voalohany de mahakasika ny zon'olombelona ny faharoa de ny hoe mbola ilaina ve ny anteny miara-pirenena raha ohatra ka olona ray afaka manapaka momba loavo ny arem-pirenena rehetra eto indrindra ny lafi ny toekarena satria fantatra fa tsy nivory ny anteny miera tam'zareo nylaza fa hoe hoalalahana ny fanondranana volamena tsy nivory ny anteny miera tam'zareo nyteny hoe aha de homena ny sambion power ny ino moa ty zany ny fitantanana ny volobe sy mandro seza tsy nivory ny anteny miera nefa de efa famandehan'ny sadiny hoe ahatra amin'ny fanaovana sonia momba joan de nova zany a de efa fa ao anatinatin'zay za zany de mametraka ny hoe mbola ilaina ave anteny miera raha ohatra zay ny izy ary mbola ilaina ave le fantanina ny hevi-bahoaka raha ohatra ka tena demokrasia mariny tsika fa tsy satria mifanohitra le voalohany de le zon'olombelona ohatra ny adino sady fa ao anatin'ny lalam-panorena ny zo syndikaly manana zony vahoaka miteny zay zavatra tsy mety raha mbola republika sy demokrasia ny article voalohany sy faharoa de mametraka an'io hoe sady republika atsika no fototry io republika io ny demokrasia ohatra ny adiny ty fitondrana ty sady ny tantara ary tsy fantatry na mamaky ny sasany na tsifa inona moa ny tena nampalaza n'le hoe révolutionne frantsay 1789 zavatra roa déclaration des droits de l'homme zany hoe fanambarana renytany ren-danitra fa misy ny zon'olombelona ny faharoa lehibe zay tsy nampoiziny tamin'io no nanampitehn'ireo vahoaka le tranomaizina anankiray famoretana de labasti ary zay tena nampalaza quatorze za zany ety de mitodika mpitondra hoe vomba mitokona ve ny mpianatra de ny zavatra sisa mba ianareo de ny nandefa ny beri zany tsy afa vo mitokona ny arimady de ny zavatra tonga de ny raonana natao an'ny pilote mpanamory rado de ny hoe ho alefany tsy afa mpanamory zay nisan'ny miantoka ina ary za de tsy mitsahatra amin'ny manao homage zany hoe tena mba manolotra fisaorana manokana ho andro mpanamory malagasy zay mitandrina ary anisan'ireo tena hoe kely indrindra ny loza tsy miraro loza antsika fa zay ny zava-misy loatra am'izao ary fantatra zao tolo zao zany nefa de ny hoe vomba mitaky izy
de fandrahonana fandefasana ny atsiafana. Ary matetika miverina le teninao teo hoe inona ny ampiasaina de hoe atteinte à la sûreté de l'état. Miteny zahay mirahalahy androany, zao fomba fitantanana andraharaham-pirenena zao tsy atteinte à la sûreté de l'état intsony, na hoe fanointonana ny fitondram-panjakana, fa tena fanapotena ny fototry ny maha-firenena ny firenena. Ilazako azy raha ny ekivalan'io atteinte à la sûreté de l'état de hoe c'est une atteinte à la sûreté de la nation malgache. Ohatra sahalany hoe tsy ilaina intsony mila hevitra, tsy ilaina intsony mba maka hevitra. Nanandrafetana ny olona zay nafa PND io ary any angamo ny ilana hevitra tamizana izy io, fa tonga avy ady hoe ty ka zay indrindra natongavaka eto satria misy sosikevitra ao arosinay. Ny fahatelo lehibe de zao, zay zany dia manolotra sosikevitra hoe momba rano jirama io, misy fahadisoana lehibe nanomboka hatrany amin'ny fitondrany Ravalomanana no zavatra io. Mialatsiny amin'ny teny zany satria nisy valim-potoana dia niroborobo ilay hoe misy kompania na société vaovao manome herinaratra ny jirama, izy mamokatra de homena jirama de jirama no mivarotra azy. Rehefa aveo nefa lafo le herinaratra fa le volan'le orinasa zany tsy nivarina, de io le olana na ria mandro tsy mandro seza fa ria ambomanambola sy manera Madagasikara amin'ny ankapobeny. De misy hatraminy hoe mitetina 17 milliard manjavona, de matetika ary le mpiasa madinika ery no ozongozona sy foretina hoe ianareo zany tompona andraikitra lefa mino afa tsy zany le izy. Ka ny anay zany de ny hoe matoa misy firenena maventy masamyteny hoe ny fototry ny fahaleovantena sy ny ataoko hoe fiandrianam-panjakana dia ny fiarovana aloha ny angovo mba tsy hotantany ny olo-kafa, satria azo ny atao manozongozona le firenena ray manontolo amin'ny alalan'ny fifehezana ny angovo. Zay zany mahatonga anay miteny hoe tena fahadisoana lehibe iny, ary matory mpiasa reo miteny an'io hoe tsy izy io, dia tokony hoe enona aloha le sosikevitra olo fa le olona avy hatrany de fa ary mifanipatsipaka mihitsy, satria ny mpianatra terena iverina anao fitokonana any anatin'ny université, satria hoe tsy mahazo mivoaka. Ny mpiasany jirama ndray terena anao fitokonana any ivelan'le jirama, satria hoe namoaka loatra ny directeur général hoe tsy azo atao manao fitokonana ao anatin'ny toeram-piasana. De hoy zaho hoe inona ny lalàna nampiarina tany amin'ny université, inona ny lalàna nampiarina any amin'ny jirama. Fenyzao hoe zay mpianatra tokony miakatra conseil de discipline, mbola famoretana daholo zany, famoretana daholo zany. Misy fandrahoana lavo hoe ohatra ny any amin'ny jirama de ho tapahana karama, de iverina ndray zany le tamin'ny andro Ravalomanana hoe nisy ny tokona dia nyteny izy tany kabary tany tuliara hoe tapahako ny karama anareo, de mifangaro zany le mpiasan'le orinasa sy le mpiasa mpanjakana. Zay lefa niezahntsika hialana zany zavatra zany mba hoe tena dinidinika demokratika, ary zay mba miteny sy manome sosikevitra dia mba enono firy mono mpianatra any amin'ny BTP bâtiment et travaux publics, manao fikaroana, manao soutenance de thèse momba ny hoe ny vaaolana momba nyty fitonana amin'ny lalana aty ny ka tokony asiana tetezana atsy asiana an'izao atsy, manao soutenance mihitsy a mikaroka ny tanora fa saingy indrisy mba azovy, ary izany mba nalany eritreritra ka hoe ho alaina reny vokatry ny fikaroana tsy bâtiment de travaux publics ihany fa amin'ny ankapobeny mihitsy mba hoe ny vokatry ny fikaroany taranaka malagasy, ny université malagasy, ahoana ny atao mba atongazo tena hoe fitaovana sy hery na ataoko hoe volavolan-kevitra ahafahana mampivoatra ny Madagasikara. Zany zao le tsy misy mihitsy am'izao fotoana zao. Za raha ratsokadraina ndray le olona hoe ino ndray ty ataonao ty, ndre de mbola miampy an'le hoe raha mba mamorona aloha de namoriporona ndray koa. Ohatrany hoe zavatra tsy ilaina mihitsy zany zavatra mamorona zany fa ohatra hoe olona adaladala zany zay mamorona. Zany le hoe mato ny sokajina mpampianatra mihitsy eny université atao hoe mpampianatra mpikaroka na mpikaroka mampianatra, de satria ary Einstein no anisan'ny teny an'izany, anisan'ny reharehan'izao tontolo zao amin'ny lafiny hoe énergie nucléaire, miteny mihitsy izy. Na iza hozy firenena ka manao tsinotsinona ny fikaroana siantifika, de mazava ho azy tsy maintsy rendrika firenena io.
ary mba tiako mariana eto efa hatramin'ny tetezamita ny fampianarana ambony ray manontolo nanao fivorimbe tena nasionaly de nanapa-kevitra hoe tsy tafavoaka ny fikaroana eto raha tsy manao refondation, zany hoe manao fanorenana hifotony ny fikaroana siantifika eto Madagasikara. Mbola voalaky soa zany tamin'ny andro ministra razafilehibe Etienne Hilaire, mirary fahasalamana sy fahasoavana ho azy manokana. Tsy ho azy rehetra mpikaroka rehetra ohatsitsika hoatsantsika kely izy resaka zay hoe isan'ny mbola vaovao malaza ihany koa zao no politika resaka hoe pacte de responsabilité, pacte de non agression zay miforatsy anaramampianina, memorandum tsy hita ihany zay tena marina am'le izy ny andohan'le izy moa le taoarina andreny fanonganana filoham-pirenena ndreny andiny fahadimy ao anatin'le didim-pitsarana navoaka ny HEC. Inona marina, ahoana fahitanareo mpanao politika ary milona ao anatin'le politika amin'ny fahitanareo an'izay resaka hoe pacte de responsable zay etsotsika azy na pacte na memorandum na pacte de non agression? Na antsika ny hoe mamoriborina zavatra foana eto amin'ity firenena ity, tadidinao angamba le hoe inclusif consensuel raha vaovoaka ny ivela mantsy satria nao pacte de anona koa hoe ngia François Hollande de mba manao pacte koa tsika ty ambadika ty manaraky efa zao nylazaiko a ray aloha de zao niny fanapaha-kevitry ny asesy iny tompoko tsy fantatra hoe inona ny mbola fandraisan'ny olona samy mianatra tsika ary indrindra fa ao ny fitondrana na ny solombavam-boaka na iza tena zavatra ivelany lalam-panorenana mariako ao anaty lalam-panorenana ny andraikisa sy ny adidiny ny asesy voafaritra any tsisy mihitsy hoe mamisy osikevitra ny fanarahan'ny fahefanam-panatanteraka sy ny fahefanam-panao lalàna tsy misy an'izany aho de efa tsy ara-dalàna iny navoakiny tsy ara-dalàna nefa izy mpiambina ny lalam-panorenana gardien de la constitution ny RCC grave ane zany de mbola iny nozy ianao lasa mbola toizana zavatra efa tsy ara-dalàna. Ahoana moa monsieur Nandrianona aloha mba tena zava inona nametrahana tompoko ny anteny mirapirenena sy ny fitondrana fanatanteraka eto satria zay ny takiny ny repoblika. Ny repoblika tompoko mitako hoe izy fifandanjam-pahefana ndray a manatanteraka ndray manara-maso sy manao lalàna, zany hoe mijery zany tsy voara-pefy nataony mpanatanteraka. Ka tonga ianao dioza ianao andaontsika tompoko hifanaraka tsy faninontsika ifanometoerana de am'izay fotoan'izay a mizotrytsika tsy moramora ozy ny filohany anteny mirapirenena ho an'ny fitoniana. Azafady tompoko tsy fitoniana zany fa fiarahana mitsikombakomba tena tsoroko mahitsy mihitsy zany fiarahana mitsikombakombaoy voizina mantsy am'izao hoe efa didy le izy a na de eo ary le hoe fanakana ny lalam-panorenana ny fifandraisandreo andrim-panjakana roa reo nyefadidy le izy zayzatsy azo ivalozana ka zay ny antony hoe raha ny fanazavandreo solombavam-bahoaka zany hoe tsy maintsy rosoana le izy satria didy tsy azo ivalozana za mialatsiny ny didy tsy azo ivalozana tompoko de didy ataony ny asese ao anatin'ny andraikiny zay sorita ny lalam-pirenena lalam-panorenana ndray lalam-panorenana zafaty zay ny didy tsy azo ivalozana fa raha voavoaka ivelany lalam-panorenana extra constitutionnel tsisy miteny anao mahazo manaraka an'izany tsisy miteny an'izany mihitsy ny lalàna aseo vo mipoitra ny lalam-panorenana ah raha misy zavatra nyteneny ny ivelan'izay a de mi tsisy zany ka io indrindra ny tena problema satria raha ino ny raisina de zao lalam-panorenana efa mametraka tsy mahazo mihoana ny filohany repoblika sy solombavam-boaka amin'ny alalan'ny taratasy no afahandreo mifandray zao zany zao tena mivadika iza moa victime ao anatin'izao rehetra zao voaka malagasy any voaka malagasy zany hoe zareo any zany afaka mifanamboatra afaka misoni afaka hoe tsika tsy faninina fa voaka malagasy nareo moa de teriterena ihany ataona aminato tsy mena sakafo tsy mena an'izao tsy vonjena tsisy sosialym-bahoaka tsisy nininna mandeha ho azy nareo e manaiky zany ve hoekentsika am'izao am'izao fotoana taonjato firy zao a misy atsika mialatsiny ko sa zato tsy haiko a fa tena hoe tsy ekeko kosa hoe ifanaraka
ny fahefana mpanao lalàna sy ny fahefana mpanatanteraka. Fa raha io ny fanarahana dia zao tena zany ny corruption ngeza indrindra ngamba amina repoblika. Tena corruption zany satria compromission zany, tsy compromis a fa compromission zany. Fanaraka nareo zany a, anao ny sitraponareo eto amin'ity tanindrazany ity, fa de ianareo ihany ny afaka mifanaraka, zay voatery anaiky. Azafady a, faraha misy ny voalohany amin'ny lapanay vahoaka ny maso mandidy tompoko, misy fiarahana, misy rehetrarehetra io fa tsy ataonao fahatany, misy fiarahana. Andriamatoa ireo ny rasolofony ny fahitanao any zava-misy zany, misy fanangona tsonia zany raha ny vaovaovoangonao moa zany, tsy ofisialy hita mivantana fa hoe misy fanangona tsonia ny Tsimbazaza raiky amby sivifolo izy ny filoheratsan'ny ranompianina ny zava-misy nefa enina amby efapolo ny tsonia amin'izao. Le fanangona tsonia ihany koa anatin'izay misy vondrona politika tsy antsoina mihitsy ary tsy ampafantarina mihitsy an'io fanangona tsonia io. Le toedra raha politika eto amintsika mihitsy ve zany ny hitany raha fahitanareo azy hoe maloto ve sa hoe le dity zany efa tsy azo ivalozana ny fahitanao an'izay? Raha ny zava-misy zao misy atsika zao aloha zany dia ohatra salany hoe samy natsapa-tena na ny ary Ambozorotra ry Avoloha sy ny ary Tsimbazaza, fa de hoe raha itsika ne zany ifanenjika eto dia samy iongana eto e. Zany hoe ohatra zany hoe misy loza iombonana, aloha tsika ifandamina am'izay mbola samy eto. Raha ny marina tsy verenako tsony le teniny ray amandreny Alain Marceau teo, président Alain Marceau, hoe ny didy tokana tsy azo ivalozana raha mbola repoblika sy demokratika ihany tsika dia ny lalam-panorenana zay lany amin'ny fitsapakevoaka sy izay lalàna mifanaraka amin'io lalam-panorenana io, zay ihany no tsy azo ivalozana. Fa za miteny amintsika, nisy vanim-potoana tamin'ireny korotana rehetra nandalo teo aloha ireny a, dia nakalesona ny mpitandro filaminana raha misy mpitondra manome baiko azy mandehananao ataovan'izao ataovan'izao, mirongo va, mirongo basy, mirongo fitaovam-piadiana, dia nisy nandray fepetra hoe azafady andry matofoloa na chef na tsy haiko iza, dia mba ataovy antsoratra zany hoe baiko avy aminao. Satria ny zavatra amin'iseho matetika le flo milefa ny ampita rehefa mafana ny raharaha dia zay tratra eto no hiarany, satria hoe ianareo no nanao an'izao sy zao sy zao, satria tsy afaka milefa. Dia matetika mpitandro filamina tena mitahako mihitsy hoe mba ataovy antsoritra, fa raha zany zahay tsy mandray baiko ambava intsony, satria fa be loatra zavatra hita. Dikan'izay zany dia hoe zava-dehibe le fahaizana manaraka ny lalàna, zay ihany ny fenitra zay. Aloha ambara eto a, fa za tsy miombokevitra mpanao politika sasa milaza fa hoe zay tapaky ny RCC de tsy azo ivalozana. Diso zany amiko, tsy azo ivalozana raha mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Fa rehefa tsy mifanaraka, za tsy miteny hoe azo fa teny hoe adidy mihitsy no miteny hoe za tsy anajanio, satria manitsakitsaka ny lalàna velona. Adidy zany anavotana firenena, satria manjary miopefo le firenena ray manontolo. Ny ACC tompoko ny tena tomponatoka tamin'io, afa ny zavatra nitoriny ireo andiana député solombavam-bahoaka, zavatra afa ny navoakany indrindra ty le hoe zavatra anakiroa izy. Ny ray de hoe samy mano ny asa ny andrim-panjakana rehetrarehetra. Ny faharoa de le article dimo fahadimo hoe apetraka ny pacte de responsabilité. Io aloha de tena mahoaka atsika amity manao perroquet lava ty mianatra ny zavatra mpiapiaron'olona nivelany any. Emmanuel Macron ny tena tompony izy io, économiste français, de aveo ny raisiny iza moa ty izy flo François Hollande, satria manino mba te hianatra ny zavatra ataon'ny Allemagne. Avy any any zavatra io niainga lela zay mpanao gazety hoe groco grosse coalition, zany hoe fifanarana goavana eo amin'ny mpitondra ao Allemagne. Iva le zavatra tsy mitovy any toko i Angela Merkel chancelier sy le vice chancelier, fa hoy zareo raha voatombontso ny Allemagne dia ray feo ray mira zany tsika, ary tsy mifampitsipatsipaka nyo fa tena arovatsika. De mataitra zany ny frantsay hoe aloha tsika mbanao ohatra an'io koa fa saingy tsy tafapetraka le izy,
satria izany zavatra kolontsaina tsy azo sambijamborona tampotampoka io zany fa zavatra efa amanontaona. Ary mbola tsaroko eto entre parenthèse, raha misy filôzofa mba anisan'ny vakiko manokana dia Emmanuel Kant, filôzofa allemand io. Ny teny tena verimberina ao amin'ny Emmanuel Kant 1724-1804, impératif catégorique, zany hoe rehefa adidy tsy azo ialana rehefa adidy amin'ny firenena fa tsy maintsy iramana tanteraka. Zay le mampiavaka toetsaina allemanna zay. Ary mino aho fa misy ampahany amin'izy io ny lovandro tamin'ny jiosa satria ny jiosy koa manana zay zavatra zay hoe rehefa zao de zao. Ka io zany dia te hiverina kely ah eto hoe tsy etsony ny anarany, teo de hoe pacte de responsabilité, teo de hoe pacte de stabilité. Zany aloha de hatramin'ny voalohany efa miteny foana hoe zany pacte zany nahaizana zany hatramin'izay de hoe pacte avec le diable. Ary io tsisy adevitra tsony fa zay manaiky manao sognan'io de miantokainy. Raha mbola convention izy afaka miala moramora anao na de tsy manaraka le convention zany hoe fifanekena fifanarahana. Raha contrat izy de mety misy vola tsy maintsy aloha raha ohatra ka hoe résilier le contrat ny paiko degrena mahaina zany, fa rehefa pacte izy miatra manaina raha vao miala an'le pacte tena ny raha mihitsy zany mididiro ohatra le olo fatidrany iny zany le hoe tatany de olo fatidrany. Ka zao zany nanjary nataondreo hoe mémorandum. Mémorandum zany ohatra sahalany hoe mba ho tadidy misy resaka mémoire fa tsisy resaka pacte mihitsy zany. Fa io zany de ozy ateo hoe samy natsapa ny rotota hoe loza iombonana izy ity, indrindra fampidirana teny hoe pacte de non agression ry tompoko hoe ngamo agression na hoe fiantsiana raha ohatra ka hitanao zao hoe manao zavatra tsy mety ry olona ry de takiako ny fanesorana azy am'le asa na ny ataoko hoe fitoriana azy araka ny lalàna. Tsy agression mihitsy ny zany fa fampiarana ny lalàna itsika oka tsy hodikodina fa ny mahatonga zao fioara-pefy rehetrarehetra zao de satria hatrany tampony mihitsy am'ireo fotoana zao no manitsakitsaka lalàna velona. Ary nanomboa mihidy io article 54 io nanomboka hatrany am'le hoe fanendrena premier ministre zay tsy mifanaraka am'y zavatra voalazany lalàm-panorenina fa ohatrany sahalany hoe io koa moa mbola averiko azy fa nanomboka tamin'ny vanim-potoana Ravalo le ohatra zany hoe raha volanangana an'le hoe tiako Madagasikara de ohatra zany hoe zay tiako no ataoko ho an'ny Madagasikara. Tsia, mila hevitra amin'ny vahoaka fa tsy hoe zay tiako no ataoko amin'ny Madagasikara raha mbola filoa ka fifidianana no nametrahana azy eo. Azay koa no mahatonga anahy hoe ninoninona PND vokarina eto ka tsy mba iarahana midinika de pokaty ary zava-poana satria nan'olona raha hoe inareo zany sady sotavina malagasy ny zany le tokony atao anatin'izao satria na pacte na mémorandum samy mbola tsisy mahita an'le votoatin'le izy avokoa. Inona zany nareo milaza hoe tsy tokony hiditra ao anatin'io mihitsy fa manitsakitsaka ny lalam-pandreniny io ka inona zany tokony atao anatiny amin'izao fotoana? Za manao antsoava amin'ny solombavam-bahoaka, amin'ny namana solombavam-bahoaka misy ny ao mba mijory fa tsy izy rehetra zao an aza taritaritiny nareo isininihany io. Za tena zay mihitsy ny teneniko, ho tompona andraikitra manoloana ny tantara eto Madagasikara ianareo raha manao an'izany. Zao aza dino am'izao fotoana zao maninona moa ny tsy tatin'ny olona tsony ny herisetra atao mitandro filaminana, maninona efa manomboka amin'ny fitsaram-bahoaka metsika roa metsika roa, maninona mijory ny olona na inky idona na inky hiantra jirama mpianatra na ny herimaty ary bonin'ny teny fa tena zay tsy aitsy mijory satria tsy mety. Satria maninona efa tena tsy atenda ntsony efa difitra ny fahasairanana amin'ny malagasy, efa nanambana fa raha mitoyny zao atao zao a isy fipoahana ara-tsosialy eto amin'ity fireneny ity ary tsy ho tatina ro mpitondra io fipoahana ara-tsosialy io satria ny olona lefa teny efa tsy hita ntsony ary farany sotrana aleoko matiny izy. Zay ny ratsy be ka mitiako ambara hoe aza miditra amin'io fa tompony nandraikitsy nareo solombavam-bahoaka am'izay fotoana zay, tsy manana ntsony ary tsy apetraky nareo ntsony le fifandanjam-pahefany eto amin'ny tany sy ny firenena. Zay nandaniana anareo ny hoe mba isy an'izay ary mbola ho avy tsika ny fifidianana farany teo koa satria io koa olana be ko le fividianana farany natao teo le mombany be n-tanàny. Ka zay fotsiny ny antso avo ataoko hoe aza miditra amin'io nareo satria
io voko tsy adala tsy adala io fa manaraka izy izy vao hanomboka sepotra io ka misy fotoana na ampitondra rehefa teneniko misy fotoana tompoko aloha tena miresaka tena hoe miresaka miaiky mifahatosoana sy ny rehetra satria ho avy ny fotoana efa hoe tena hipoka ny sarombolana ary zay tsisy matatenyizay na moreky zato eto na iny tsisy atatenyizay satria zanabahoaka koa ireo maramily ireo ary mahita ny fahasahiranam-piainana koa zay ny tokony teny hitandremana eto amin'ny madagasikara ary apetrao fa manala-baraka ny inganandrianiny reny nitranga tany amin'ny kilalao afrika jeudesil reny maminatra reny famezantsika ny seranam-piaramanidintsika ho an'ny frantsay nefa eto amin'ny madagasikara eto indrindra reny vohitry madagasikara hitantsika ny ady mitranga ny emaina hitantsika nao siri seranam-piaramanidina daoly ny diazan'izy rehetra satria manina io no votoatiny verovana site stratégique ny anarany io ka tsy ianao ny varobarotra an'io na me contrana feritaona amin'io tsy azo atao lazaiko anao fotsiny fa tena tsy tatiko ila izy a tena aloha tsy oriko mihitsy ny abatoara mena sinoa sinoa un milliard à 500 millions tompoko nisan'ny sinoa ovatsianao enomby zay anao ro amby roapolo tapitrisa de nefarahany eto mantsony atahoraoko am'izao de zao tsy hisy ena ntsony eto ary tsy voavidiny malagasy tsony ny ena eto tsangatsanganyfarany batoara zay ny zavatra izyka zay ny zavatra itrana satria manino fanaranarako ao maizina daholy fanaraha nteny zao ny rahalaha ampitatsy hoe ily zay pasy io le momba ny petrôla sy nyrehetra io nga nisy sany teny ndreo tompony andraikitra reo hoe nataniy an-dafina nataiza ny teny hoe ahoana mariny ty ily zay pasy ty lasa ny frantsay indray zao ny hoe amme volony izy arovantsika amin'ny lakotitsika sy ny antsika orangaty eto a de manampafantatra anareo jereo anareo a efa ely zany mitranga ny union européenne tompoko manjono isataona am'le campagne tonktonk le trondran-dramomasina be reny ohatriny nozy nareo nalohany clan anton tompoko 1000 francs malagasy ny andoavany azy amintsika 1000 francs malagasy andaotsika ividy trondro a eny an-tsena de anontany ohatriny nyzany ton zany fangamba tsy avidy an'izany 1000 francs malagasy tompoko izy am'izany mirehare manampy anareo zay nyiny nefa 4000 tonne no ataony isataona amin'iny ranomasiny mozambika iny ka zay ny mahatonga amin'ny teny mihitsy ampy tompoko ampy zay efa natsidika ihany le resaka otsy dia tsika resantsika manaraka ny resaka hoe fitsarana ao anatin'ny fiandrasana ny valim-pifidianana ofisialy tsika asa raha mbola misy lazaina aloha anao makasika an'le hafita na memorandum iverina kely am'le hoe memorandum teo oka tsy hoadonoana malaky loatra le tantara rehefa nandefa ny loi de finance tany amin'ny antenimira ny gouvernementa ny raha ntsika nahita eto ary feno an'io ny tranokala rehetra naneran'izao tontolo zao no tambotambazina tamina tablety ny député de lany ary mila fa mboatra ny mazatra ihany io a rahapitso izy ny lanina androanyarivo fa mifito alina zay vomena nefa zavatra matratra folokolao ndraindray tsisy amaky loako miko anao fotsiny hoe 1 million plus 4-4 zany le izy laso ny faharoa zanyzao de marina fa miezaka ny namana député vele moramanga député andramatovo namana charle zany hoe manazava hoe tsisy zany resaka fanambatambazana zany tsisy an'zany katikaty zany fa ny vahoaka dia mahafantatra ny zava-misy sarotra ny inona fa hoe reo député omaly izy nikatsaka ny anongana nanao motion de déchéance le filoana atratra 5 amby 6 folo fanapa-kevitra faratapony zany faratapony zany de androany re izy lazay nefa matratra raiky amy 6 folo sy ihany moa fefa nisy nanao fanitsiana am'izay hoe ay mbola tsy natratra raiky amy 6 folo fa mbola vo enina amby 10 ary ny filohan'ny antenimera moa vo tonga avy any Etats-Unis izy nanao kabary tany ary mirabazy tonga eto tanindrazana de niteny hoe
je n'ai ni vu, ni lu, ni signé. Ça, tchinaïta, tchinamaki, artinanoshni. Dika zavatra goavana be zany satria fonony antenimiera. Fantatra kosa anefa fa nandritry le vanim-potoana tsy nateto azy no niantsona ireo solombavoavoaka sasatsasany tany avoloha. Dia mampieritreritra ihany zany hoe azo atao ve zany. Satria amin'ny tany republikanina hatramin'izay dia ny hoe tena ary ny ara-panorena mametraka an'izany. Fifandraisana ara-taratasy zay ny ao ale izy za dia misarika ny saintsika. Ny antenimiera-pirenena dia nampitsiry fanantenana goavana teto amin'ny firenena malagasy rehefa nanomboka sa izy nanao an'ilay hoe motion de déchéance iny. Fa hoe raha iny zany tena tanteraka dia hoe mba nahatsangalana amin'izay zay mpitondra fanjakana fa tsy azo atao kaboraraka izy tia. Io ny mbola toy n'la zavatra nyseho tamin'ny le hoe directeur général Orlando ihany. Le olona tompona andraikitra mihitsy efa miteny hoe tsy mety zany, tsy fanao zany. De niara-ny antsonjay de iny moa izy zara tsy nibataina mihitsy ary de hoe tsy maintsy manao le passation anao. Zao zao tsika zao a tena mialatsiana fa le firenena mihitsy no afa-baraka. Miteny ny bady amin'le tatitra nataony. Il est parfois nécessaire, ao anatin'ny nouvelle misy an'ity page 2. Il est parfois nécessaire de taper sur la table pour que les choses s'améliorent. Les représentants du gouvernement ont bien reçu le message. Zaratsinatonu la leçon. Zanwe, il a un ami tousis mba mkapka la tabat. Banke non mande mkapka la tabat. Je wana tena fitou la panzakan. Fama tousis ma samano an zanya. De fatena, de fa sangu yo chan lua mzavdi. Vimou la zeta metat. Je tis anama kele kabar mitse. De noue, misi chèque sans provision la tau. Izary ti anontany tena hoe ao anatin'ny zavatra nianarana koa ve zany hoe manao chèque sans provision zany ka ampiarina nefa zany anisan'ny mampigadra mihitsy zany amin'ny tontolon'ny sehatrasa. Misy koa ary fa nandrahona mihitsy izy raha ohatra ozy ka tsisy fiovana reo na tetika asa somary manjavozavo dia lazainy mihitsy ary hoe des projets fantaisistes et douteuses. Zay le teny nampiasainy zany hoe zavatra mampiahiahy ary ohatra ny zavatra tsy kanokanina fotsiny. Raha rahampirenena ty fandany fa fitantanam-bola fampiasam-bola de miteny izy raha ohatra ozy ka tsisy vaaolana hoe de voatery le vaaolana faratampo no alane zany hoe tsy hoarotsaka any akitapom-bola ny trésor intsony trésor public fa ho alefa ny any amin'ny banque commerciale. De io zany le loza be hoe ny banque centrale efa tsy mitantana le devise satria mipetraka le hoe midy marché interbancaire de devise any amin'ny banque commerciale no mandeha zany. Misy bailleur araka voalazan'ny mpandinika raha toekarena hoe tsy mandalo akory ny banque centrale eny fa na le change any amin'ny banque commerciale ndrindra tsy mpandalovony any akory ny vola zay ampidiriny eto. Dia mampanontany tena hoe mbola firenena tena mitantana ny arena sy ny zavatra tokony tantana ho an'ny tompontsy malagasy ve le fitantanana sa tena hoe fa fitantanana kaborara. Zay dia miteny hoe matoa zay miteny eto ary tsy ankinafinafina tsy nanao kagolona dia satria tena tandondondozany firenena raha zao fitantanana zao ary efa tsy hananany vahoaka fitokisana intsony na ho voasoni na tsy ho voasoni indrindra moa na lazaina ka hoe voasoni le memerandoma dika zay nivadika amin'ny zavatra ny eritreretiny le fanitsiana zany solombavam-bahoaka dia lasa arak'le teninao ihany ray aman-dreny Alain Ramarson tany amin'ny anao manjery anankiray dia hoe republika ny tsikombakomba enao mihitsy no miteny an'izay zay mihitsy republika ny tsikombakomba la république des complicités tsy anaiky an'izany tsika zay ny sarena ansainy vahoaka hoe izy ty efa tsy izy za tsy teny eto hoe amerina ndray le tenyle filoha tany aloha hoe ny vola misy fa nitantanana azy ny andanina azy no tsisy. Amin'izao fotoana zao ny vola tsisy fa ny tokony andanina azy no feno zay mivadika mihitsy zany izy am'izao fotoana zao ary nan'olona mpamatsy volanao zany ny teny hoe aa hoalany ampelatana aloha raha ohatra ka zao no mitoy feny zay zavatra rehetra zay dia ny hoe efa tena fotoana fandraisana fanapaha-kevitra zao zay ny mahasamihafa anareo mpanao gazety amin'olona mitolona
Dita panaro, zati laza win panao politika satri mbola misy koa panao politika ndraindray maraina izy maitsomaitso ny lokony, atoandro izy mena, arivan'iny izy mangamanga. Mbola tsy maneno avy ny koa gn'atramin'olona ray antoko aminazy lazainy fa tsy namantsona. Io le lazaiko hoe tarondrologie, zany hoe manao ohatrany fiainany tarondro, miova loko arakaraka le tombontsoa azo. Le tarondro le tanalà zany, io tsy mahasoa antsika io. Oka tsika hijoro amin'ny hevitritsika ary zady hijoro aho. Ary eto dia milaza mihitsy hoe efa tsisy fitondrana io ambapampianatra ny tenenako an'izany, ary tsisy azo ny tenena amin'io. Oka tsika hitsangana anarina anao le fanorenana ifotiny refondation, ary zany afatra zany dia alefako hatrany amin'ny foloalindasy mpitandro filaminana. Mankasitraka manokana eto dia mbola tsaroko a le teny nataony general Ramakavelo momba ny sehatra io, zay tena iveriko fa tena hoe zavatra tsokony hamaivanina mihitsy na de fantatra fa misy manampitsofina any. Le teny nataony commandant retraité ihany koa Ramamonjy Louis tamin'ny anao manjery anankiray, zay iveriko fa tena feno de feno fa mbola misy miaino ve valiny, efa tsy miaino fa manampitsofina fa zay tiny no ataony. Ka aoka tsika andray andraikitra misy any mandrebireby hoe ah tsy fomba tsony zany midina an-dalambe zany sinsisa tsy azo atao tsony zany. Manerana an'izao tontolo zao rehefa misy zavatra tsy zaka ny vahoaka ary tsika raha midina an-dalambe aoka tsy hanapotika zavatra, tsy hanimba zavatra intsony, tsy handoro, fa mafy loatra ny mahazo antsika. Arak'ilay lazaiko teo hoe misy kolontsaina midaro koa eto, za dia tena malahelo a. Ny any ampitan-dranomasina ny koety reny ny an'ny zavatra hita hoe tena novoniana sy ny potehana natao tsinitsina mihitsy le vehivavy. Tsy lavitra atsika eto le mivoaka tamin'ny gazety le ariarivo ny mamo, vehivavy nitondra sarety dia avy atrany dia nangalarina ny omby sy ny sarety dia nitetitetehana ny sorona ny ila tongony hatramin'ny sofiny. Misy mpanao gazety anankiray tenateny hoe fireneniny ity oka tsika andinika, ary ianareo amin'ny fitondrana mametra fialana mba tsy analan'olona anareo. Zay le lazainy hoe il faut savoir quitter le pouvoir avant que le pouvoir ne vous quitte. Mahaiza miala ny fitondrana alohan'ny alan'ny fitondrana aminareo, fa tsy izy io. Zay koa ny todi antsika amin'ny resaka politika ihany ny resaka fifidianana anatin'ny fiandrasana zany ny valim-pifidianana ofisialy voaka ny fitsarana misana ny ady atao fanjakana tsika ao anatin'izay fifidianana be ny tanàna sy mpanolotsain'izay. Fa hitanareo ny eto andrenivohitra manokana malaza be mihitsy zao ny resaka le hoe fidiran'le anarana hoe neny tao anatin'le bulletin tokana. Ny mpisolovava moa zany reny ny vaovao na raha ntsika tamin'ity androany ity hoe nilaza hoe antsy aty aminay ny adisoa ny tima zany any amin'ny senita ny adisoana ho ny tima zany manahoana andriamatoa aleramarosany. Mamela aloha ianao misona andrianina miondrika mpanajana manoloana an'ireo maramila maty teny tsinona moneny zany sy ireo maratra mafy, maniry mihitsy ny fahasalamana ho andreo, ary zany mba mitaky a any amin'ny faratapiny eny folalinda mba isy fanadiadiana tamin'ny afatesandreo, satria be dia be ny miteny mandeha ary ny zavatra mandeha tamin'ny afatesandreo maramila reo, ary mba mahatoky afa mba mihena ny aja sy nyvoninahindro maramila loa fa tsy hoe vola kely fotsiny mihena ny fianakaviany rehefa amin'izay fotoana ireny fantatro zany satria efa tompony andraikitra. Ka zay ny mba tiako apetraka momba ny resaka momba ny fifidianana dia zao ny teneniko hatramin'ny voalohany ene efa nyteneniny tsy mety fifidianana io, aiza ngana andrianina teto an-tany a ho zako hoe teto amin'izao tontolo izao nisy fifidianana hoe aza atao ny sary a sady aza atao ny anarana. Tena lazaiko anao tsisy ezy zany eto ambonin'ny tany na ny amin'ny tamin'ny miady ary mbola ny afganistana mbola hoe eo ny anarany a eo ny sariny, fa tena gaka hoe inona ny mahazo andreto, aretina vaizy zany aretina vaovaona iny zany tsara misy fikaroana vaovao. Ny sinita tao anatin'iny efa nanome fanazavana hoe lisitra le ovidiana fa tsy olotokana fanazavana mialatsiny amin'ny tena izay fanazavana vendrana tsoroko satria zao e lalànary sinita manaiky fotsiny lazaiko anao tamin'ny fifidianana io ny ainako izany zany tena za manokana tany andorany fotsiny atsimondrano tsy nahazo karaha-pifidianana, tsy nahazo nininy zanako lahy mo kandida tsy nahazo koa karaha-pifidianana tsy afaka mifidy
ny tenako zao nandeha mihitsy tao amin'ilay profokotany naorina teo amin'ny fomba tetezamita moa dia tady an'ilay misy totsy aboakandralay io a dia diavy dia nitady miaraka amin'ny olona marobe tsisy ao anatin'izay ary marobe ny olona miverina lazaiko anao raha tokony izy a tanjombato ny tory tsy mindrano andorano fotsy koa tokony tory tsy haiko nahazo kandida hitanao mantsy la mbola enatra n'la hoe tsy mataty resy zay foana mantsy la vava vava zay fomba zany nefa zao ny marioko eto état de droit madagasikara tandalàna inona ny fampiarana zany tandalàna zany fanehona ny zoanao rehefa tsapanao fa vohitsakitsaka zay ne ny tandalàna ingafiloa ny teny foana tandalàna tandalàna kanefa zareo ritsy manitsaka lalàna indrindra ka zay ny teneniko raha tokony izy zany raha tokony izy hoy aho dia tokony foanana la fifidianana farany teo eran'ny madagasikara tokony foanana mihitsy satria fotany senita za zao a ny antso senita tamy hoe ahoana za raha aminy tsy manana karapita aivyanao e a président azafaty fa raha so anjerena eo dia tsy enintsony la olona amin'ny telefona iny teliny atsoko tompoko tsisy ny raha raha tena tsapako hoe za zany atao an'izany ka olo tsotra ve mba miantso tsy manahoana zay nao anatin'la fifidianana be ny tanàna misy an'la resaka resaka be dabe mihitsy tily vetivetyvetivety fotsiny misy an'andriana dia meko ny rahalahako mo lezy avako rahalahako mpiaradi amiko zao a nininona aloha zaina tena ny zondra malagasy mihitsy mivohitsakitsaka tamin'iny be dehibe mihitsy ny zavaka nyfitina teto Antananarivo renivohitra azy zavatra efa diso iny fifidianana iny tady aloha seny mantso zao lasa ndray zeny dia kagaina tamin'ny namakoponakoty tonga atao non aloha adiadina mihitsy ny senita ary misy sazy satria vola be ny natotina atao e izy ny tokony nanao amin'ny fanisanny olona zao nanampy ny mafanisanny olona tamin'ny fifidianana iny resencement aiza fa maika tsy izy ny resencement farany teo dika zany misy tompony andraikitra be senita aloha fitahantsika ny io resaka senita io azava mihitsy eto misehatra eto jereo zao nina mpisolovavany indiaravalimanina zao lasa miteny hoe senita ny diso fa ny bolina bara tena izy koa za miaro ny lalatiana raha tokotra zafa nanona azy ary manona azy hatramin'ny farany satria amiko tsy mety iny fifidianana farany teo iny ary tena tokony foananao fifidianana eran madagasikara indrindra tanynarivo be dia be matsy zao no manakihana n'la resaka lisy mpifidianana io mihitsy ary io ny tena anisan'ny rehefa maketsy anosetsetsy amin'ny tribinal administratifa io ny tena betsaka anisan'ny misy fifanolanana amin'ny candid samy candida taondrenivohitra sy ny manodidina ianao mpanao politika andriamatory anera slofo fahitanao an'la resaka adhevitra mandeha ty ambadiky ny politika zany hoe ny adhevitra amin'izao tsy tokony any amin'ilay hoe iza ny maresy iza ny be ny tanàna na tsy iza fa le hoe na azo inona ve ny fifidianana iny fahitanao an'izay tsy fantatro aloha raha efa tafiditra ao anatin' zany sokajiny hoe mahampanao politika zany satria ohatra ny batoera raha tatoato raha hoe mpanao politika dia olona kalaza amin'ny afetsifetsena sy ny fahaizana mamadika mpanatao raha zay noho izy dia za tsy mpanao politika zay faharoa misy zavatra roa tamin'ny voalohany anisan'ny nanaraka tsara ny ezaka nataon'ny prime ministre mba hoe hiavahany amin'ny fomba fitantana la raharaha na ren'la filazana hoe tsy maintsy atao évaluation nareo ministra afaka zao andro izy koa ny sambany napiditra zany hoe isaky ny zato andro dia asiana tomba ny ezaka kely sy ny sisy zany hoe mba fanerenareo ministra mba hanao ezaka ny olana nefa de zao a raha ohatra ka ny kitapom-bola tsisy nininona foana inona moa no ataon'la ministra hatramin'ny mpanataleta antsika tsy mahataleta fa le mpanao fanatanjahantena zany zao firy no heverina hoe andeha mihoatra ny valopolo nefa de hoe zara raha folo angamba ny lasany araka ny henoko ary tena tsy zarizary mihitsy le hoe any afrika le hoe jeu africain fa ny zavatra anakiroa ny singaniko tamin'ny zavatra nyteneni'ny prime ministra zay veriko fa mila ataoko hoe odinina ary ahitsy aingana mihitsy voalohany le filazana hoe tolérance zéro raha verimbelo tolérance zéro io a dia io mbola mandeha miditra makany amin'ilay hoe kolotsaina ny dariko zany hoe fampirosinany olona tsy fampidinika na ifandamina fa avetrany dia hoe roa efarivo ny faharoa rehefa nanontaniny ny mpanao gazety RFI izy
tamin'ny fivahinana tany Frantsa teo a dia zao no teniny momba ny fifidianana dia hoe les élections ont été bien préparées. Ny olona rehetra nefa dia samy mikikika daholy hoe tena tsizy ty fifidianana ty ary mitaky ny falafalony io araka voalazandray aman-dreny teo. Za ro mbola afaka milaza hoe io le taremarika lazaindreo fa hoe 300 no tampavidriana ny fifidianana tsy marina io. Fa raha tena nisy 300 teo sandro mbola nyvandesanareo koa lazaina fa hoe aha matratra 45% io. Io ne mitovy amin'le resaka taremarika ilazana momba le hoe taux de croissance efatra dimy valo nefa le firenena mahatra aloha mbola masamy teny hoe misy 3% ny ino moa ty zany taux de croissance eto. Le olona tena mihevitra mihitsy hoe inona ary zany chiffre tenena zany ohatra zavatra tenitenena fahatany. Ka za te hiverina amin'ny fototra zany, inona ny fototra, inona ny antony nananganana ny senity. Misy teny anakiray ampivoalohany de le hoe commission électorale nationale indépendante zany de la transition moa izy tamin'izay fotoana zay efa maro ny teny hoe mbola teteza mihitsy moa ve tsika sa tsia. Bon, ny antony nanaovana an'io de satria maro be manerana any Afrika ny flo mialaka amin'ny ministeran'ny ato tany raha vao manomana fifidianana de tsy manomana fifidianana ionganany fa manomana ny fifidianana miaraka amin'ny alabato rehetrarehetra mba hafahany mbola manohy na mandaha efatra na dimy na folo mbola za ihany ity. De hoe mba hialana amin'izay alabato zay zany de hoe alao ara izy io vo miala maleo tena mihitsy andao anefa atsika jereo ahoana ny fomba fanendrena ny mpikambana ho ao anatin'ny senity de hita aloha avy an-trano hoe mbola mitovy ihany amin'ny hoe ministry ny ato tany na ny filoham-pirenena no mibaiko an'io. Zay zany le izy ohatra ny misy indray am'izao fotoana zao de hoe raha vao any i senity io fa asan'ny interieur ihany io, asan'ny ato tany ihany io. Zany hoe tena marina zany de zao mbola misy olona azo atokisana ve am'izao fotoana zao sa tsisy raha ny fitondrana de hoe za vahoaka hoe efa tsisy. Ary mbo avy zao ny fifidianana any hoe ho alefa ny antenimeran'ny ando olona zany de fa ozy ny olona hoe inona moa ny mbola ilatsahanao am'izany so lany vola fotsiny am'izany aloha fa io nefa efa voafantatra aby zao iza zao nylazaindreo any falany zany hoe miverina koa le fomba fiteny hoe ny fifidianana efa vita fa latsabatso isa tavela. Zany ny zavatra tenenin'ny olona satria manino efa misy zany zavatra tsy miafina tsony zany efa ny manerina Afrika fa misy an'izany hoe efa misy nanomboka hatrany hoe bulletin précoce maro be fitoriana nataon'ny olona momba an'iny. Misy koa raha hatrany hoe procès verbal préétabli zany hoe le firaketana aloha zao ny vokatra efa vita mialoha de ny efa lany io a ozy ny olona hoe mbola ilaina ve mandeha mifidy fa ataova raha zay sitraponareo sy ny daniny kibonareo fa raha zao no mitohy ary averimberiko ty teny ity ny malaza ankehitriny de hoe santé pour tous, énergie pour tous, sport pour tous, inona koa ty zay infrastructure pour tous, éducation pour tous, sinsisa pour tous daholo rehetrarehetra. Ny zava-misy nefa de ny hoe friperie pour tous ary misy camion zay any tokony no raisin'ny fitolam-panjakana mihitsy ny fanapa-kevitra amin'iny fa rehefa tsy anao nareo vahoaka ny anao azy de camion anakiray de hoe bonjour Madagascar friperie mandehadehaky ny tanàna reny votsy Madagascar aty hoe bonjour Madagascar friperie, friperie pour tous, inona koa izy la peste pour tous, le crash pour tous ary ny atahorako amin'io zany de la colère pour tous. Raha mitohy zao a azany rasany efa tezitra ny vahoaka zay vanomboka ihaino azy de ny ministry ny fampianarana fanabeazana moa ny teny hoe a ny antony namoana aloha le liste provisoire momba ny maître framany de satria am'izay mba misy dinidinika fifanakalozana de mba afaka mba miteny koa zareo hoe ary ny anaraka tao tsao ary manina zao zao de ho ndray ny any amin'ny facebook any miteny hoe so de mbola hiafara amina kolokolo io satria raha isa zany hoe olona 10,000 zany angalana zao isan'olona de anahirana ty zavatra ty zany zany nyfenin'ny olona hoe za de efa tsy ady an'io satria mbola anjakandre koa ny kolokoly ohatrany efa hita zany mangeran corruption pour tous ka za zany de hiteny hoe am'izao tsika miteny zao a dia efa manantanina le atezeram-bahoaka
ary io sarotra be no mitantana an'io raha ohatra ka zay no miboaka araka le voalaza teo hoe explosion sociale. Misy moa de efa miteny mihitsy ny hoe amin'ny sabotsy zao izy le olona anankiray fa le onkevitra eniko zavatra io de hoe samy itondra antsika fe mainty anambarana fa misaona ny firenena, malahelo ny firenena. Voalaza fa amin'ny sabotsy zao zany tsy zany tompony andraikitra amin'izany fa misy ny teny an'io de hoe ary analakely ny fotoana tena marina tokoa io. Voalazany ray aman-dreny teo alain président alain ramarson hoe miondrika mpanajana eo anatrehany reo maramila matoa ny seho iny vona iny de satria araka voalazan'ny general ramakaveny mbola veloko ihany zany fietrehana n'izany dalo zany zay manana fitaovana manahirana ary mampieritreritra hoe avezany idiran'ireo misy moa milaza mihitsy areo hoe na le mpividy vato any ary ndraindray de baso mataony takalo e azahoana an'le vato e dia hoy aho hoe so dia atrany amin'le fandefasana le maramila tsy voaomana amin'le toerana indrindra moa tele hoe atao tifidavitra de olona avy any faritra hafa no alaina lefany nefa tsy mahalala na ny bongo ny loasana ny kidro rehetrarehetra fiarehan'le olo fisitrehan'le olo tena mamono olona atsika raha zany ny atao zay dia miombikevitra amin'le olona zay efa nanetrehitra hatramin'izay hoe ngeza be ty madagasikara aty na ny morotseraka fotsiny mahatratra 5000 kilometre efa tramin'ny ela tsy zany opération coup d'arret zany na opération coup de point ny ilaina ka olona vitiny elefany de avy eo manao tatitra de zao sy zao sy ny sisa zao ny isan'ny maty zao ny isan'ny tratra de avy eo nanao nandaniana vola mikarenany reo koa le hoe dalo niova fo nakaiza avy eo le miliara tsaiko mahatratra firy la zay lafa hoe niova fo tsy mitombona le izy za zany de metrehtra hoe efatra amin'ny ela io faritra tsimo io mba hiarovana le hoe tanterana tokoa le hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany ary ny fananan'ny olonany tsy any amin'ny banky fa ao amin'ny ombo ny fananany ianao teo nresaka momba ny abattoir tsy raha raha inny sasany mihitsy am'izao fotoana zao fa hoe inona moa ny fifandraisan' ty fangalarana ombo ity sy ny fironga sy ty fananganana labatoira ty eto madagasikara io tsy maintsy misy fifandraisana io zany zavatra rehetrarehetra zany a tena mijalo ny vahoaka araky ny voalaza na ny omby a rehefa apetraka any eo ambanindrina ny olo le ombondrina mbola sany sasany gorobana ndrindrina angalana le omby hatramin'ny omby tsarety le voalaza teo le tari arivony mamo ka o zay hoe efa ela ny tokony nametrahana toby ary miaraka ny fitaovana ilaina am'izany tsy alohaity sy ny karazana io no sehontsika isaky vaintsy zoin na ratsiraka ary mbamine hoe tamin'ny androko mbola nisy fitaovana ary fombaloha zany nisy ino mihity zany tonov ozy nisy amiuit sinsisa sinsisa mezany ratsiraka atsika mbola iverina amin'ny alouety ino amisidina ambany iny defa anahiry satria trano fitaratra ny ino mihity zy mba misy an'le mpanamory ngamindalo itsitsanao am'izany efa ela zany tokony dinihana io ary tsy hoeke efa indrasana hoe misy maramila valo reo maty na firy zay vao hoe opération de mitaraina mihitsy ny olona any atsimo hoe tena mifanaraka am'le zavatra ilain'le mponina hany ve ny amindihana maramila lefany so de baiko tifidavitra dia zavatra hafa no mitranga zay zany le tena hoe ilana fandinihana zany tsy sanatry vava zay retony hoe tena tapahaizana fa ilana fandiniana ilana fifanakalozan-kevitra indrindra miaraka amin'ireo ray aman-dreny ary eto a de miteny ny olona any atsimo a na de manao salaka sy mitondra lefonary izy anisan'ny tena manana fanajana ny olona miavaka mihitsy satria na ny manondro olona ohatran'izao amina fanondro araka hoe io loha aloha io fady sanatry mivava fa tsy homena andraikitra le olona tsy homena andraikitra ary tsy ampidirina anatin'le sehitry ny fitantanana mihitsy izy fohatra ny salany hoe zazakely reo a de miverina foana le zavatra nyseho hatrany amin'ny raiky amin'ny fitopolo sy sivinjato sy arivo ohatra ny salany hoe ny faritra tsimo de faritry ny zaza maditra ka tsy misy mendrika azy afa tsy ny famaizana tena diso zany diso zany tena diso zany zany de maraparanytsika angamba omeko ray minitra solonjikely andre andre matoa renera solofiany eto ampamaranana dia misaotra anareo aloha narasanay a ny fotoana moa efa miroso fanahiniko no entineto a boky anankiray vokatry ny asany mpikaroka maro
nampitolaina ny anarana hoe Madagasikara le changement. Ananantsika ny pétrole, ananantsika ny volamena, ananantsika ny arenakembon'ny tany, ny azo sarobidy, ny volantsika nefa dia parataroe, dralaroe hono ro atsimany. Ny kapilantsika ny vilia foana sotro marobe amontsika. Ampivoana eto ny vilany tsisy ninina ao anatiny. Raketany hoaniny. Ary tsy any atsimany ny kere fa nivoaka malagasy manerina nosy dia tena mitaraina. Ny zaza mangataka. Ary tsy misy tsy ahitana mpangataka amin'izao fotoana izao satria ohatra ny salany hoe tena fadiranovana ilay malagasy. Ity boky ity dia vokatry ny asan'ny mpampianatra mpikaroko miaraka amin'olona manatraika efa avy ministra, avy senateur, misy ary filohana mpitantana orinasa singaniko manokana ny PDG ny Savonnerie Tropicale namana Thierry zay nanatrika tamin'ny fanatontosana zao boky zao. Ny namana Ratsetson ihany koa zay mpitarika ny FMI malagasy zay mitaky ny fanafoanana ny midy na hoe marché interbancaire de devise dia niaraka nandrafitra an'izy ity. Ny tianambara amin'izay zany dia zao, itolona atsika anome sosikevitra atsika fa tsika kosa tsy anao tolona bontolo ka hoe miala aventura miditra aventura zany hoe avy atrano dia efa hiandandray aloha apetraka eo tsy ny fiazakazana fametrahana olona ny mamaika zao fa ny hoe inona ny fitantanana sy ny drafitrasa voaomana sy miainga avy amin'ny vahoaka ka anavotana ny Madagasikara. Marobe amin'izao fotoana izao taitra nahitan'ilay fanapa-kevitra hoe hifampiraharaha amin'ny Frantsa reo satria tonga ilay madame Véronique Voulan ambassadeur vaovaon'ny Frantsa dia hoe i Frantsa no hiantoko an'ny fiarovana ny morotsiraka Madagasikara. Zay mirahalahy reto anisan'ny mpanorona le hoe Comité National pour la Restitution des Îles Éparses famerena renosy malagasy. Io zany dia mazava ho azy fa matoa izy miazakazaka hiaro ny renosy ireo tsy dia hoe fitiavana antsika loatra fa ho fiarovana renosy zay eo ambany fifehezana. Dia tsika ve dia anaiky an'izany nefa ny olona maty momoka zay ary mieritreritra hoe raoviana tsika mba isy amin'izay andro iray miaraka amin'ny mpianatra oniversité sy ny mpikaroko rehetra ametraka amin'izay centre de recherche au joint de nova zany zany mba nofinofoko satria nosy malagasy ireo aroka atsika tsy emotra amin'izany tolona zany. Ty boky ity dia hozaraina amin'ny tompona raikitra rehetra zay everiko fa tokony hahafantatra azy ary tsekena mihitsy zany hoe vokatry ny fikaroana avela oloa na aliana any poubelle. Ka dia mirary soa ho an'ny firenentsika, mirary soa ihany koa nyre zay nanaraka hatramin'ny farany, misaotra anareo nanasanay a. Raha sanatria moa misy diso ny teny teo dia atao voatra vomangameloko antenda manitsy azy tsy tranon'ny fanala lapanjery fa entanin'ny tolona iombolana ary tsy maintsy miteny mba tsy hanenenana satria fa mamoafady loatra ny zavatra misy. Za moa misaotra miavako sy ny rahalahiko mihitsy amin'izay teny izay fa tena iombonako tanteraka ary izay mirahalahy moa dia miezaka ary Andriamanitra ihany moa mamenena fa engane mbo tanteraka kosa izany hoe fitsinjovana amin'ny piraitanindrazany izany. Zavatra apetrako ity dia ity fotsiny, fanontaniako aloha ny fitondrany hoe nataonareo ahoana moa ilay vola natotanareo 10,000,000 io natota vola vaovao a nalefa tao amin'ny banque centrale marobe tsisy tatitra tsisy ninininy ohatrinona marina io fa dia lanilany tamin'ny fa tsy fantatra nisy na nitafiditra amin'ny banque centrale ary fa dia za gaga nakaiziny ny vola be ireny a natota tany ivelany. Gaga koa amin'ny mpamatsy vola hoe ahoana tsy miteny satria raha firenena sahirana raha ekonomika zany tsy mahazo manatota vola vaovao mihitsy. Zany tena lalàna ny ekonomika zany ka gaga be amin'izany hoe tena namela ary tena tonga eto amintsika moa zao ny FMI ka ny any zao fotsiny ny apetrako amin'ireo rehetra ireo hoe fitaotsarotra be ny andalovan'ny firenena hitantsika daholo ny amanzahatra ny tany saina teo fa tena nampiasa ny jirama na mpianatra na amin'ny herimady na ny rehetrarehetra dia efa mahatsapa fa tena efa lalipaka fasairanana eto. Ny vahoaka malagasy ny teneniny ny havako Ceste Rachefourenet hoe tena efa mahantra hitatazana. Zaho mahita ny olona mivarotra tena na amin'ny tany na amin'inona
tena hita tena sahirany de mba hampiditra volakely fotsiny hiditrainy an-tranonay an-tokantrano tena sahirany ka zao ny apetrako hoe ianao andriamatofoloha tsy azoko nanaovanao an'le pakta ianao ne nanao finianany teo mahamasiny manoloana ny tany sy ny lanitra indrindra fa ny vahoaka malagasy tsisy mihoatra aniny ny finianana ary tsisy mihoatra aniny ny pakta raha pakta ny antsona azy tsisy mihoatra aniny nytaterahanao ve satsia zay no izy fa tsy hainy misombavam-bahoaka ka zao ny hitako raha ny vahoaka zao ny tokony manontany anao ao anamarina ny tena ty ianao ty fa zao ny apetraka ay zany apetraka eto zay mindrahalahy io teneny io zay zany mitaky référendum eto amin'ity firenena malagasy ty aloha izy fitsapaha-kevi-bahoaka eto afantarany hoe ekena sa tsy ekena io fitondrana io zay fotsiny ninninona taony fa zay tsy mila senita tsy mila ininona misy tsy miakina be debeko no hoe sefafi feno eto na natoko mpivavaha feno eto afaka mitantana anio fa alefaso zay vonina raha ny tenako zao tsy teny tsony a hatramin'ny 2018 raha toresy io fa ataovy ny fitsapaha-kevi-bahoaka ho asoany ty tanindrazany ity mandresy nareo manginy zay mandresy zay zay le hoe fanorenany fotiny madagasikara am'izay nao petraka eto fa tsisy tsambajambajamba na inona tsy ho ambany fitantana ny aty tany na ny senity mazava ho azy fa raha zany de angalabato reo mazava ho azy ary tena miteny a fa zao kosa raha mody mareny nareo mody tsy mindraraha nareo ampifantarako manerana ny nosy io ary de zao mba hitaky kosa manerana ny nosy amin'ny filaharambe hoe taky zay referendum tsy fanokanam-panjakany zany a fa fitakina fitsapa kevi-bahoaka aleo mivoaka malagasy ny teny ny asesetsy afaka manakana an'izany satria fitsapa kevi-bahoaka io lalam-panorenana manome amin'ny savaranonandy voalohany mihitsy miteny hoe ny vahoaka maso mandidy aloha ary menao pelatana ny vahoaka amin'izay a le fanapaha-kevitra farany misaotra indrindra tompoko amin'ny fandraisana.